Tokana ny teniko, marary ianao ry taniko. Te hanome fanafody anao aho fa kely amin'ny fahavalonao ny sandriko. Ny tadiavinay ny very fa voasakana izahay iray hina. Tsy tian'ireo mianankendry milaza azy ho manana vina voatery ny marary lasa kobonina mangina. Marary ianao ry taniko. Izay rehetra aleha toa sahona maneno. Vahoaka mitaraina fa ny mpitondra tsy miheno. Diversion fandemen-tsaina reo no manjaka. Niverina aminay angamba ilay fitondrany ampanjaka. Marary ianao ry taniko. Demokrasia demokrasia nefa maneho hevitra tsy ekena. Raha hilaza ny marary eto dia samy maty ny fony lambamena. Zay manan-kiraro manitsaka, zay misy tehina mikapoka, zay samy mijoro dia atapoka. Marary ianao ry taniko. Nefa tadidio, na tsy miteny matetika aza ny tanindrazako tsy midika hoe mora ambakaina, fa feon'io rehefa mivoaka dia mihatra aman'aina, mbola marary mihoatra ny vahoakan'azy isan'andro izay tsy misitraka arenany izay tsy tambo isaina. Ny sasany mody namanay nefa voaroba zahay ireo mody fanina, raha tena olo-marina nareo de valio hoe taiza nareo tamin'ny alina. Marary ianao ry taniko, marary ianao ry taniko, nefa tadidio fa mandresy ny fahamarinana, mandresy ny vahoaka malagasy na dia marary aza ianao ry taniko. Mirary fahasalamana ho anao lesy aho ry tanindrazako, rariana tsy ny fahoriana foana no ho tazako, fa ho lavitry tanam-panimba antonom-pitia mahasambatra, tena ho sambatra marina tokoa fa tsy mijanona ho filamatra, hodiganin'ny tanam-pamotika fa akekezin'ny tanam-pikolo mba ho fandresena ho an'ny Malagasy iray manontolo.